Tapaka izy teo. Hitandrina vony agny mba ampy. Hitany. Charlie Mohamed sy ny apelapela soa. Eh. Ino se o invako apelapela soa. Davida tohiziko ty taty. Izy koa raha fa mahita anah mizoso mi-apelapela soa. Ha! Madame vazaha zao raha. Tsy vavahady zay? Eh, vavahady isika zay. Ya, vavahady taty. Za comme fenêtre eo verado. Désolé fa tapaka izy teo a. Tapaky en direct. Tapaka izy teo sa. Soa rongo eka. Karel. Ay, varangaranato zany. Eh, fanjaka andraso ambany. Tiako izy miagogogogogo fa tsy miakapakapakapa. Anao manipoka anazy fa soa izy respect. Fa iny antoko Mariana. Mahay. Ah, de lava ny volo. Volon'olo tadiny igny, oh, zahay ambony zaza da tena ny antoko Mariana. Mitady volonay da Izy mila. tena mitady agony. Piripiri maneta. Oy ah oe. De vonona. Wesh. Piripiri mikolà teo izy. Lakandro koa izy mandeha aminareo ty. eh. Tsy zaraiko roa eky. Fa manipoka anao. Eh, zarao roa ma. Ah ouais, coucou, coucou Kemba tsara. Wana wana blaozy. Coucou Black. Tsy io ve kely ilay volomaso nataonao tany Toulouse dia very tagnatin'ny randrako dia nifampitadiavana iny. I mitovy. Mitovy aminazy ty aminahy ty. Very tagna mampime kosa ki iny ka. Coucou ma star, coucou. Ay avao. Fampitadiavana foana le fosy. Averiko indray ho antsika rehetrarehetra. Jereo tsara ity perruque izay anaovako ity a. Fa ity perruque ity tompoko a dia ao amin'ny Chic by Fabiola no ahitavanao anazy. Ao ihany a, tsisy ankoatran'izay, ao ihany misy anazy eto Madagasikara. Jereo nareo nefa ity perruque ity. Azo ranondranona, azo atao ny rehetrarehetra izay tianao. Dikan'izay raha mitady ianao dia ao ihany. Maro be koa manko nareo tia anazy ity tena c'est normal fa tsara loatra na zaho ara tena babo tanteraka amin'ity ino ity ty volo ity mihitsy. Tena babo tena babo. Zany e maneva taly e. Sady zany e tsara. E natevy zay any. Natevy. Angalangalao ndraiky ato ato. Anagnako maro, oui, anagnako maro perruque tony. Fa izy io ndraiky anie alailain'ny zaza aby avao mandehandeha amin'ny tegna ato regny rehefa tsy de anaovana igny de de lasa da sisy koasa. Za koa omeo, ah za aloha mbola tsy mizara perruque. Ia moa anao ty ho Blody alamino soa hira. Ah, efa niazoko le vehivavy ka, efa niazoko izy. Rovina mandalo. Teneny maman rehefa ao maman zany. De mandalo. Ino moa tiako teneny? Efa milamina akia, efa hitako le hira le vehivavy. Efa hitako izy de isaorako anazy de izy ara faly hoe mbola nataoko ihany le hira satria hira igny zany fa nalefany aminahy fa ela be. De sendra nandalo studio amizay za. De heureusement zany iny hira iny efa nalefako tamin'i Modara tamin'izany hoe ahoana ty hira ty Modara ataoko ve? De za amizay nefa le mbola variana ny tournée de de tsy mbola vita izy tamin'izay de nandeha amin'ny Modara amizay za oviana ahoana Nadia ozy Modara bon ok hoa fa alohan'ny hirako anazy tadiaviko aloha le sipa nandefa an'le hira Fampitadiavana amin'izay tsy hitako ny discussion anay mirahavavy satria ephemer nenah, ny discussion amin'ny whatsapp-ko zany tsy mijanona ela fa le mifafa de avy eo amin'izay de ataontsika foana raha hoa manao anazy fa ho tadiaviko eo foana izy. De iny hira iny zany efa nataony izy iny fa saingy hoe amin'ny fiteny tavaratra fa nenah zany zao amin'ny teny toliara tiako be de tena tiako be iny hira iny de isaoragna anazy avao koa Tsy mba ratsy fanahy tsy nisalasala izy hoe aa ah, tena tiako na dia aoza izy raha irainao iny fa ataovy foana satria za niteny anazy hoe ataoko foana ve de ataovy foana hoy izy manao anah de efa milamina fa aza manahy ianareo an de calme calme fotsiny fa efa izy tompony mihitsy no efa nanaiky an'iny hira iny sao de ianareo koa nisitositon-dakolosy eo sao de mahazo amiko eo Zay, mazava zay fanazavako zay. Zay zany fandehan'iny hira iny de efa hitako izy de isaorako anazy. Isaorako an'i Anita. Izaho amin'ny lamin'igny. Manigne za manigne Bibiana anao tiktok nao za rehefa avy eo zandriko amin'ny taliko ty e anao tiktok nao aho rehefa avy eo fa tanaty saiko mihitsy zay de je te l'envoie après Zalove zay olo tsara feo zalahy hein Bibiana Nadia andao takalo volontsika Za nga misy vola e Hay e Ataoko olo ringim-bolo e manahaka anahy eto Ohatrin'ino ny voloko tena voloko Lava rambomaso e Rambomason'akanga Okla. Tsindriko e. Jereo zao za manindry an'ity. Zao ny atao hoe maha-perruque anazy. Tianao be t-shirt anaovako. Eh, de tianareo aby raha magnay tegna. Salut za maka anao, merci. Ay le black, salama tompoko. Amina soa ty malaky miletiky masoandro. Ame mangasiaky masoandro amle. Mangasiaky? Eka. Tsy nahaiko. Fe tsy mety tsy voatery ho marina zay anahy zay. Nisy fotoana izy koa nanio de tara. Sahirana le mpandrarana fa mihetsiketsika. Aiza koa kia zay mihetsiketsika eo. Merci beaucoup. Ho antsika rehetra, allo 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 Madagasikara sy ny any andafy sy ny manodidina. Mba manaova présent eto kosa hoe ankizy efa mafana mpiasa an'le le tap tap send ko. Efa maro ndraiky aloha nareo ao e ary tena efa mama. Salove Salove Soa tamily soa taly e eka merci. Spiko koa sa? Fomba mirindra. Tiako mpitady volo. Ah, coucou mon blindé, tsy mamaly mihitsy eh. Mbola occupé nena. Milay be le volo, mahay mandrandrana be izy. Ndre de rasy aby. Le misy an'le ensemble short ko amin'ny mode ado. Mahola taligny drako ana. Ay, explique anazy fa magnavakavaka zany tany. Ay moa mbo sinisinimponao jusqu'à teo. Ay voatoato. Kidina ambany. Fils de kidy loatra sy. Zay. Zany mahay mirandram-batana, ah, tazana mankaty. Mahay mandrandram-batana mihitsy zao. Mahay raha zalahy ny vazaha. Soa fa nisy perruque. Raha tsy nisy ny perruque asa nanao akory tena fa zaho manjao foana. Na misy perruque na tsisy perruque. Rasy aloha alaina ity bandeau ity. Voilà. Miezaka bibiera. Oh. Tsy be tota ty. Ino ty? Kelikely ahina aminazy? Mhm. Tsy voaraoka igny dia haiko bibiera ao fa Ah, igny raha sipiky ity. Io e. Avelako vetivety aloha nareo a, fa aza adino a ny mandalo amin'ny taty Fadila raha te hanana an'ity perruque ity ianao a. Dia eo antsika rehetrarehetra mpankafy Black Nadia a, ho avy ny hira vaovao. Dia inona koa moa tiako tenenina teo? Ho anao, aza adino mampiasa an'ilay application antsika Tapitapy send le fandefasana vola avy any andafy maketo Madagasikara. De code promo ampiasanao ein! Mama blindé. Ambony ny sandam-bola sady mbola mahazo bonus ihany koa ianao dix zero. Dikan'izay mahazo tombony be ianao de kalo fa kenda. De coucou jiaby de merci nanaraka ny vidéo de bisous bisous.